Salama daholo e! Tsy hiady hevitra na hifamaly amin'ny olona fanatique ohatran'itony Kelly Géant tony, Michel moa zany no tena anarany fa io zany nom de guerre, hoe rehefa miaro hevitra politika ianao na antoko politika, indrindra fa ny azy olombelona no tompoiny a, de ils sont prêt à tout, prêt à tout amin'ny inona moa zany, enjehana, potehana daholo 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 ny olona rehetra rehetra zay azo. Ka zay zavatra zay a, zavatra tsisy amin'ny firenena mandroso. Lily ty nefa mba olona mipetraka andafy any an, de magaga ahy hoe tena mbola amin'izany resaka famotehana zany an. Fa aoka angamba aloha hazava amin'ny rehetra rehetra satria be dia be miteny hoe elah no tena mpanambany olona sy mpanompa olona. Mpanambany olona hono zany za manao attaque personnelle. De efa 600 aho zany an. An'arivony aho zany miteny eto hoe mba lazao ahy mba manomeza anaran'olona efa nambanimaniko eh, manomeza anaran'olona efa nidirako ohatran'ny eto amin'ity ny asany a, ny asan'le olona nambaniko ny asany a, nambaniko ny endriny a, naratsiako a, nambaniko ny inona moa zany fidiram-bolany a, nambaniko ny firazanany a, zany rehetra zany a. Lazainareo fa hoe manao olona inona zany tsy matanty rehefa atao. Tsy hoe tsy matanty fa azavaiko tsara ny maha ambany ny niveau anazy fa te hanazava fotsiny aho androany hoe mba milazana ataovy capture hoe ny olona nambaniko teto amin'ny pejy. Zany foana malaza io Koto, mpanambany olona ianao mihitsy ny chef ny mpanao attaque personnelle fa raha misy olona Voateriko ny asany na ny endriny an, de efa tsy inona moa zany contre attaque zay, tsy maintsy le olona nanao voalohany an de ataoko, ary matoa misy koa ny opa de le olona manao zavatra efa tsy eran'ny aina an de opaiko, zay le izy, fa ny hoe zavatra ohatran'ny ataon'ity de vetavetaina ny asa ataoko mpanasa vilia, vetavetaina hoe tsy manambady an, vetavetaina ny inona moa zany hatramin'ny fiara hoentiko an, hoe d'occasion an, ho azavaiko eo rehefa avy eo an, milaza manan-karena ozy izy nefa tsy maninona raha mividy fiara vaovao any amin'ny garazy an, de vetavetainy koa ny firazanako an, zany zavatra rehetra zany an. De inona? Resaka politika ve? Resaka fiarovana ny tim ve nanaovana an'izany a? De za mieritreritra hoe ambany be le fanaovana politika Madagascar de isaky ny hisy fiovan-drafitra, fiovana fitondrana de famono foana, misy maty foana satria olona fanatique ohatran'itony no be dia be. Tena inona moa zany tena idivana amin'olona rehetra rehetra? Resaka foto-kevitra politika. En tout cas za personnellement hitanareo fa tsy za mihitsy ny manana antoko na manana olona tompoina am resaka politika. E aty am-paladia zany inona moa zany zany toe-tsaina zany e? Hoe olona no tompoina de antoko politika no tompoina de hiady aman'olona. Ohatran-drahalahy resaka football de anaovana totohondry hifamonoana faty. Fa rehefa ambany ny QI ohatran'itony de zao no zavatra ataony. Fa ny zavatra tiako hazavaina androany fotsiny a de fananarana zany ny ahy zany, fananarana amle le fanambaniana razan'olona, fanambaniana asan'olona sy rehetra rehetra. De hazavaiko, lazainy fa hoe i Koto voiture d'occasion no entin'i Koto a, nefa milaza zao sy zao sy zao. De io zany moa zany efa hazavaiko taloha fa. Misy fotoana ianao an mividy fiara vaovao an, satria ny teneniny hoe oa raha manam-bola ianao maninona raha mividy fiara vaovao fa tsy d'occasion zao zao zao, mividy fiara vaovao aho taloha an, fa ty ty fiara ty an 35 000 euros ny vidin'io fiara io, de ianao zany investir 35 000 euros an amin'ny zavatra tsy ilainao matetika. De inona ny dikany? Zany hoe izay tsy tiavana amle le gasy namana fotsiny, ny nedala mantsy milaza hoe zaho izy manana tôbila vaovao a, mbola tsy haiko telo ny tôbilany a, de avy eo mbola manana moto, de zay signe d'extérieur de richesse zany a, de mbola olona ambany be a, ry Kelly Géant a, no mi-jouer amzany zavatra zany. Ny olona aty andafy aty, indrindra fa aty Suisse a, Tsy amin'izany mihitsy, sady tsy ny fananana tôbila no ilazan'ny olona fa manam-bola ianao. Tsy ny fiara hoentinao mihitsy no anaporofoana na manam-bola ianao na tsy manam-bola, fa i ry Kelly Jean moa izany dia mbola amin'izany ny toe-tsaina, dia mbola le kôfboay ery amin'ny tanàna, bandy amin'ny 67 na any Analamahitsy, mbola zesta amina fiara. Fa lazaina fa tsy nividy fiara vaovao aho fa nividy fiara vaovao aho taloha fa rehefa arakaraky ny filanao azy le fiara de rehefa akaiky ny toeram-piasako, akaiky ny toeram-piasako aho tamin'ity tany Kandersteg de Hyundai Getz andraso tsy hita izy io, io Hyundai Getz io a no fiarako io a. Raha niteny olona teto hoe any Madagasikara ny olona mandeha Hyundai Getz de raha andafy indray de Hyundai Getz ve no mba ny tomobilan'lah? Fa ny mahasamihafa azy de zao: le Hyundai Getz ilaiko fotsiny rehefa mandeha manao bazary a sy manao entraînement, fa ny toeram-piasako akaiky de aleoko mividy mampiasa Hyundai Getz, fa ny trano petrahana ty villa, inona moa zany, chalet suisse io a, tena villa mitokana mihitsy a. Misy ity izy ity zao a, tetezany ity a, propriété privée a, de misy rano mandeha eo mikorina ao amy chambre, mandeha maheno rano mandeha amin'ny andro alina, mahafinaritra be zany hoe zany tsy ndany vola amina fiara fa amy confort, resaka soin zany amina confort, de villa privé ny ipetrahako ty a, six chambre a, fa nefa tôbile Hyundai. De arakaraky filanao zany tôbile, fa tsy hoe andeha anindry bandy fotsiny de hividy tomobile na 50 000 euros na 60 000 euros, ça n'a pas de sens. Fa ny olona ambany toetsaina ohatran'le Félicien mbola mieritreritra any zany. De jereo io le villa mipetrahako, inona moa zany, chalet suisse. De ohatra zany koa, ohatrany hoe lazana hoe fa tôbile occasion ka raha ohatra tsy de misy ilana, raha ohatra mividy an'ity, inona moa, Dodge ty d'occasion ty, inona moa zany ividanako tôbile 50 000 raha ohatra ka 5000 euros, 6000 euros mahazo tôbile mahavita tsara le filinina? Fa be de be kosa ny lanany vola. Zao ny trano petrahako, misy terrasse a, misy zaridaina, misy rehetrarehetra, de migalabona tsara, ka tôbile tsy ampiasana firy. Sady inona moa ny ilana an'izy raha ho any Paris any amy zanako a, mahavita tsara ty, de maninona andaniana 60 000 amina tôbile entina andini ina moa zany, andrina olona fotsiny? Ka zay toetsaina zay a tiako resahana androany, ambany be le toetsaina, ambany be le toetsaina ohatry zany hoe mi-se référer amina fiara. De efa nazavaiko teo koa zany fa iza moa Hugo a, ingénieur ty, ingénieur Hugo a, ambony be ny karamany io, tsy ingénieur matimaty fa ingénieur sortant ny Centrale Supélec, fa Hugo tsy manana fiara. De raha ohatra tsy manana fiara ve le olona, na andeha 4L ve le olona, de lazaina fa hoe tsy manambola na anina? Arakaraky filana, satria Hugo mipetraka Paris, mipetraka Paris zao, vitan'ny métro sy ny tram, bus ny fiainana rehetrarehetra ao. De ny fananana tôbile tsy maintsy ila garage ianao a, ny réparation, ny investissement am'zany tôbile zany atao inona zany aloha tsy ilaina. Fa rehefa andeha mariage zay, misy fety fianakaviana, de tomobile io, tôbile kely io ny tôbile koa io no nampiasainay. Hugo manana permis de conduire izy, mitondra ao. Rehefa tsy mitondra izy a, de ny fiancé-ny no mitondra ny le tômobile. Tam'izay nandeha monjy mariage zay any lana tômobile ao resaka mariage, ka raha ohatra misy dia ale izy, mandeha vacances, de manofa tômobile izy, fa tsy Hugo mihitsy nandany vola amy resaka tômobile a. Io plaque suisse io za mitondra ty tômobile ty, tômobile kely Ford, tsy haiko inona iny a, noentiko tany. Tsy mila, tsy ilaina zany tômobile ngeda be, tsy ilaina zany rehetra zany. Izy olona ingénieur izy, manana moyen zany izy, fa tsy vidy an'izany, fa tsy iny anaovana anina zay. Mahakasika an'le tômobile sy resaka ino moa zany, resaka situation hoe resaka politika ve ny resahana, de tonga am'zany, de avy eo nampiditra ny resaka hoe andrindrandrindra zay ny tena important androany, resaka firazanana hoe andevo ala, mainty be la, ratsy tare a. Zany zavatra zany efa mi-dépasser raha ty andafy e, ry Kelly Géant. Ambany be zany toetsaina zany, mbola ampiditra volon-koditra, tare, firazanana, andevo, sosososo, tsy izy zany e, fa ny aty efa mi-dépasser. De toute façon anao raha ty miteny razan'olona ianao hoe andevo na ohatry zany a, migadra ianao aty, na miteny anao ratsy be, na miteny anao be kibo anao, zao a. Zay mihitsy tiako tongatongavana androany, hoe le attaque personnel ohatry zany a, aty andafy aty mampigadra, aty Suisse, ny amin'ny ina moa zany, toetsaina efa amboniny aty a. Ambany toe-tsaina be ny manao an'izany an, de migadra. Fa ny tsara tiako tiako tehina fotsiny hoe na ratsy be ary aho, na andevo ary aho, zao ny sipa miaraka amiko an, hatramin'ny japonaise an, inona moa zany ny itenenana foana hoe ratsy be elah na mainty be elah na ngita volo elah na andevo elah, nefa ny sipa ty tsy miasa loha am'zany sipa ty, fa le inona moa zany le vertu anananao an, ny connaissance générale, ny intelligence anao an, ny bonté intérieure anao, ny bonté nao an, ny beauté intérieure anao an, zay no tadiavin'ny sipa ty, ny culture générale anananao an, ny capacité intellectuelle anao an, ny qualité humaine anao no tadiavin'ny sipa ty an, fa tsisy sipa de miasa loha loatra am'zany hoe mainty anao na ohatrany ambany be zany e, tony na japonais za raha tsy miasa loha am'zany an, ny vazaha moa indrindra indrindra an, jereo ny sipa niaraka tamiko taloha, zao ny hatsaran'ny sipa, de sipa ohatry tony tsy manambany anahy hoe ratsy be zao raha mazaka sipa ohatran'ny tony, de inona moa zany no ivadiana tato isan'andro hoe elah ratsy, elah zao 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 zao, elah andevo na avy any Nosy-Benala, sipa ohatry tony tsy miasa loha am'zany hein, le qualité humaine no tadiavin'le olona, ka zay no zavatra tiako resahana androany hein. De am'izay mamainty anazy zay an, na avy any Nosy Benala zay na Tanavo na inona, jereo nge ny vie sociale e, jereo ny vazaha intégré tsara, tsisy na ny ray a miteny hoe mainty be anao a, tsisy na ny ray miteny hoe ratsy tarehy anao, na tsisy na ny ray miteny hoe andevo anao, fa ry Kelly Jean reny a de mbola manambany olona be ohatran'izany a, nefa mahagaga justement hoe ny olona kristiana namboarin'i Jesosy aza zao raha araky ny raisonnement kristiana, de maninona moa zany mikianina le zavatra namboarin'i Jesosy? En plus an'izany JP rien, inona moa ny azoko atao? Nataon'i Jesosy maintimainty ary, nataon'i Jesosy avy any Nosy Benala ary, de inona ny azoko atao am'zany an? Fa de ny intelligence-ko no travailleko mba ahafahako miaina zavatra ohatr'izao an, ny connaissance générale sy rehetra rehetra, fa raha ianao tsy manana connaissance générale, na raha ianao tsy nianatra, na ianao tsy manana qualité an humaine, tsy afaka miaraka amin'ireto olona reto. Jereo hein, reto ny mpanao volley miaraka manao ski, reto mpanao volley an, de tony mpiara-miasa, tony le mpiara-miasa tony hein, tony mpiara-miasa de mpiaraka mpirevy an, jereo miaraka manao mozika, miaraka mihinana amin'ny vazaha, tsy hitan'ny vazaha zany mamainty anao sy mahavy anao sy anao zany an, rehefa hitany hoe olona manana connaissance générale anao an, manana sens de l'humour anao an, manana qualité humaine ianao, zay ny zavatra tadiaviny zay, fa ny gasy mbola taraiky am'izay zavatra zay an. Jereo miaraka amin'ny ekipa an, participer, zao ny intégration zao, tsy ireo olona ireo mihitsy no raciste, fa ny gasy samy gasy an tena raciste gaigy lahy, indrindra indrindra fa ry zareo an ao amin'ny team ao an, ohatran'ny Kelly Jean reo an, raciste grave be amiko aty, tena hitako matetika eto zany zavatra zany an, fa tena grave be le hoe mainty zao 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 an, ary io le tsy fitiavana côtier mihitsy an no fantsika amin'ny tongotry ny team fahitako azy. Zao aiza ny racisme am'izao, aiza ny fanavakavahana am'izao, aiza ny fanambaniana am'izao? Tsisy amin'olona aty zany, fa ny olona ambany toe-tsaina ohatran'ny Kelly Jean io no mbola zana foana eritreretina, fa de mba mivoara ry reto, mba mivoara am'ty fanaovana attaque personnelle sur le physique, fa raha ny olona aty andafy amin'ny tany mandroso efa tsy am'izany intsony e, efa tsy am'izany intsony hein. Sady resaka politika ve moa dia attaquena olona hatrany amin'ny vola paosiny, hatramin'ny asany, hatramin'ny zao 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 an, ka tsy izy mihitsy. Aiza mba ho aiza itony olo itony? Hamono tena ve, hamono tena ve hiaro antoko politika? Hiady aman'olona ve ho an'ny olona anankiray? Olona anankiray izay izy ihany no président, izy ihany ny be inona moa zany ben'ny tanàna, izy ihany, izy ihany, izy ihany, de itony zany de inona zany mba anona mitony? Sa hoe mahazo asa kely rehefa lany ny olona tohanana, sa de resaka fanatisme fotsiny? Zay niadivana amin'olona nenjehana an'olona rehetrarehetra zay hita rehetrarehetra io, amiko zany an, ça n'a pas de sens. Sur daholo.